Ny tena fahasambarana fahaizana mifaly amin'izay eo am-pelatanana. Na be io na kely dia reglena ny famarana. Tsy mampitovitovy ny isan-tokantrano fa ny azy mety ho jus dia ny anao mety ho rano. Ny tena fifaliana mitia izay efa nokotiana. Fahaizana mitosy amin'izay efa nofidiana. Ka na betsaka ny tsara, ny anao aza ariana e! Ny tena mangidy tsy tambavy na tangena. Fa mangidy koa ny hena, mangidy koa ny tantely. Raha hifaneritery, mangidy koa ny fitia ary tena mankahia. Raha tsy mahay mijery ny lafy tsara fa tsy mahay mankafy. Ny tena mahavoky tsy sakafo be miavoavona ampitoloha fa ny sososy ny anana raha izay no fananana. Matsiro lavitra io raha arahina fitiavana. Asio sakay kely dia rano mangatsiaka dia atsy ve kely hoe sambatra isika. Ny tena harena tsy trano be sy fiara, tsy volamena fa harena koa ny zanaka mba ho timby sy ho fara. Dia harena koa ny saina sy ireo vakoka hajaina. Ka mahaiza mankasitraka e, mahaiza re miaina. Ny tena mariazy tsy trano be na lanonana, feno hatrany an-tokonana, tsy sonorisation fa ianareo roa no manao cotisation. Fitia 50, tambitamby 20, fandeferana ary 100 ary vavaka tsy mianto. Io no afangaro tsara dia ho eto eo amin'ny alitara dia arosoy mafana.